fivahinianana mahafinaritra miaraka amin'ny Live Hotel ao anaty ABC News. Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Bonjour. Bonjour. Je bonjour, Manala Nieta Etanou, à toi natini ABC News. Sardine trésor. Man metiron sakafnou sardine trésor, à toi nat ABC News. Sardine trésor. Amleti koube. Paulay, Ropulton, Sultena Tuka Marka Paulilay, Cheyo, Changong, Hessens, Skewolf, Paulay, Nitsarin Jinja Chan. Paulay Manul Channel, ABC News. Tsy maintsy ampifanarahana amin'ny filan'ny firenena ny fanofanana ara-teknika sy ny famoronana asa. Efa manomboka miaron-doha ny toekarena malagasy hoy ireo teknisianina ka tsy maintsy ahitsy hifanaraka amin'izany ny rafi-pampianarana sy ny fampiofanana. Telo taona teoriny nialana tamin'ny fitondrana teteza mita sy ny savorovoro niaraka tamin'izany efa azo tsapahitanana ny fametrahana tontolo iainana ara-toekarena ahafahana mametraka fampandrosoana maharitra. Namoaka fanambarana ny ministeran'ny serasera manoloana ireo mikiry mandika lalàna sy manararoatra ny fahalalàna maneho hevitra eto amin'ny firenena entina manalabaraka sokajin'olona sy mampiely vaovao tsy marina ary ireo izay manentana ny olona hifankahala. Tsy mbola nisy fahalalàna tahaka izao teto Madagasikara, hoy ny fanambaran'ny ministera, saingy tsy tokony atao hanimbanan'ny sotoavana sy anitsakitsahana ny fahalalan'ny hafa izany. Mahazovana ny mpikaramanady manararoatra ny hetsika ataon'ny mpianatra eny Ankatso androany. Olona dimy voakarama mitorabato sy anakorotana ary mandranitra ny mpitandro filaminana ampiasa hery misimisy kokoa no voasambotra androany. Olona roa ambin'ny folo no atao famotorana noho izany. Mpitandro filaminana iray no naratra vokatry ny fifandonana. Ny fampiakarana ny vola omena momba ny équipement sy ny resaka fitsaboana ary ny connexion internet no fototry ny fitakiny ny mpianatra. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, mitohy ny ampamoaka ataon'ireo orinasan'ny gazeta any Etazonia momba ny fitantanan'i Donald Trump. Vaomaly ny Washington Post no nilaza fa namoaka vaovao tsiambaratelo na information top secret i Donald Trump rehefa niresaka tamin'ny maso rosiana. Androany indray, nanteriny New York Times fa nanery ny talen'ny FBI teo aloha tsy hanohy ny fanadidiana momba ny resaky ny General Michael Flynn sy ny rosiana nandritra ny fampelezan-kevitra ity filoha amerikanina ity. Ny fampalalam-baovao eto amin'ny ABC sy miaraba tomboky lasy tombavy miaraba ny français araka tomanga ihany koa. Arabeny sika mijery any an-tokantrano miaraba ny Edena Elia asainay ampanajanainao hiaraka aminay hatramin'ny farany. Mikasika ny raharaham-pirenena avy hatrany misy ambadika politika, ny fiakarana vidim-piainana sy ny fisian'ireo tsao ahely manerana nosy ho ny fanao-kevitra ireo mpanao politika. Entitra ny baiko ny filoham-pirenena malagasy izay nampitain'ny premisitra lehibe ny governemanta omaly mba andraisana fepetra enjana amin'ireo olona manao fanahiniana mitarika ny fisavorovoroan'ny saim-bahoaka. Ho an'ny olom-pirenena dia tokony tsy angatakandro amin'ny fampiarana izany intsony. Ny tompona andraikim-panjakana isantsokajin'ny Clarisse Razerman sy Mampiona Andrianjalala. Fampiakarana vidim-piainana tampoka fampielezana tsao momba ny samihafa mampiroro vahoaka fanetsiketsihana korotana sy savorovoro isan-karazany alatra sy tsy tongatonga ho azy ny fisian'ireo tsao tsy marina manakorotana saim-bahoaka ahely amin'ny faritra maro amin'izao fotoana izao ho ny mpanao politika. Ho an'ny senatera Ratalata George, misy mikopakafo mba anomevana ireny toejavatra ireny eny anivon'ny fiarahamonina. Raha tsy ilaza afa-tsy ny fiakaran'ny vidim-piainana, misy hatrany ny mitady hevitra ankolaka anakonana ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fivezana izany. Nalazaina aza ny fitondram-panjakana ao tsy manao ninininina, manao zay azo atao mihitsy ny fanjakana amin'ny famahana an'la problema isan-karazany. Fa ny mpanao rasy koa zany a dia ohatra ny devoly io e.
de vous le faire journée, de macat, tadie lala na fona, c'est un zaroua, il crée un trouble, et on ne fire n'a. N'a de vamba manau jasua, tawara ne fit la panzakana, manarna zavatana crée, dis maïta zavatana crée, frun na fona zan, aise munition zandra, bukuna tande, malazara, bukuna, gosra, bukuna, droite, ne verifatene, vérifier, et si c'est courfa. Zavatra hoentina ambolena fotsiny anaovana fampisavorotana fiainam-bahoaka ka zany zavatra zany tena hita hoe fanetiben'ny firenena tsy fotoanany zany tsony zao fa raha misy ny manana hevitra andao atambatra ny hery miaraka amin'ny fitondram-panjakany ity anavitra nyity firenentsika ity fa tsy vahaolana ho antsika mihitsy ny fambolenakorotana sy ny fambolenakorotana seroa. Nandritra ny filan-kevitry ny governemanta indrony sesy tao anatin'ny herinandro nanome baiko hatrany ny prime ministra mba andraisana fepetra enditra mikasika ireo toejavatra ireo. Maneho ny fahavononany amin'ny fitsonjovana ny vahoaka ny mpitondra amin'ny fanomezana torimarika mikasika ireo toejavatra mampitaraina ny mponina ho ny solombavam-bahoaka mila vonjy filobera. Ny filoham-pirenena dia manome torimarika na ny zavatra tokony ho tanterahin'ny governemanta ka raha misy ny tsy fanatanterahan'ny governemanta an'izany a dia heveriko fa tompony andraikitra koa ny prime ministra milaza amin'ireo mambra ny governemanta zay tsy mahavita ny adidiny sy ny andraikitriny raha ohatra ka miroso amin'ny fanoloana an'izay everina tsy mahavita ny andraikitra. Manana ny heviny ihany koa ny olom-pirenena tsy tokony ravoravo fitanana amin'ny fanatanterahana ny baiko nomena azy ny tompony andraikitra tsirairay avy hoy ireo olontsotra sendranay androany. Raha ny manoloana ny baiko azy moa zany na dia tsy mara-bavao ry tokony hoe mba hijery hitsindro amin'ny fiainam-bahoaka mantsingy satria nefa nahazo baiko dia anjarany tsisa manatanteraka ny asa. Miandro fanatanterahandry zareo satria le hoe vahoaka mantsingy zany efa tena atao hoe latsaka katerena moa efa tena sahirana mafy e. Dia miandro ny fandraisana andraikitra ry zareo dia manantena zany zay. Mandrena ndraiky ndy izy e zay tandrify azy dia tokony raisiny zay. Zay. Ankoatra ny resaka fiakana ny vidim-pianana misy ihany koa ny fepetra manokana no raisany teo anivon'ny governemanta mikasika ny alatra lavanila izay mampikaikaika ny mponina amin'ireo faritra mpamokatra amin'izao fotoana izao. Ho toy ny fihetsiketsehana nataon'ny mpianatry ny oniversite na Akatsikosa mpitandry filaminana iray naratra ary mpianatra 20 eo no anaovana fanadidinana indritra izay fihetsiketsehana izay androany. Misy mpikaramana tao anatin'ireo nanao fihetsiketsehana ireo araka ny nambarany talekabinetra eo anivon'ny oniversite androany. Naharitra adiny telo ny hetsika nisany koa ny fivoriana izay natao avy amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ireo filohan'ny mpianatra amanany olana sy isoroana nitranga tahaka izao. Ny andinin'izay teo misarany mampionina Andrianjalala. Raikitra indray ny fifandonana teo amin'ny mpitandro filaminana sy ireo mpianatry ny anjerimanontolo tokony tamin'ny 20 ora teo nanomboka ny torabato. Tamin'ny 1 sy sasany no niroso tamin'ny fanaparitahana ireo mpianatra ny mpitandro filaminana tamin'ny alalan'ny baomba mandanjan-dranomaso. Tokony tamin'ny roa latsaka fefany kosa no naratra ity mpitandro filaminana iray ity raha andeha naparitaka ireo mpianatra teo am-bavahady. Tsy niahotra ary mamerina ny baomba izay alefa ny mpitandro filaminana ireo mpianatra. Tamin'ny 3 tolakandro no nanomboka niditra teo am-bavahadin'ny oniversite ny mpitandro filaminana. Mbola tsy niainga ny franchise universitaire efa nisy kosa nefa ny fifanarana natao ka nahafahy ny mpitandro filaminana niditra. Etsy ankilan'izay, izany fihetsika hita teny an-toerana maro no tsy mpianatra. Ireto dimilahy ireto no tena nafanafota amin'ny torabato. Araka ny nambaran'ny tompony andraikitra, misy mpikaramana tamin'ireo mpanao fihetsiketsehana ireo. Izay ny problema eto antsika, mpianatra tena mpianatra ne ngamba ny hoe taritin'ny olona zareo satria amin'ny taonany a samy nandalo tamin'izany daholy mandranitra ny anona dia mahazo gazy lacrymogène kely dia mba samy mihazakazaka eo dia misy ho tantaraina na misy alaina sary. Fa le meneur tsy possible mihitsy ny ampianatra azy
zavatra tsotra ne tsy mahapossible ny mpianatra azy raha ohatra izy a azo sary ary misy makasary zany eo misy makasary raha sary izy a de afaka alefa ny conseil de discipline na rehefa lasa ny conseil de discipline ny mpianatra de efa compromis ny cursus universitairany tsy hisy mpianatra hiditra amin'izany fa olona avy any ivelany amin'ilay antsoina hoe mpikaramanady. Mazava izany fa misy manararoatra ary misy mikopakafo ny fitakian'ireo mpianatra. Anisan'ny mampanontany tena ireo tompony andraikitra isaky ny fitakiana tahaka izao tsy maintsy isy ny korotana sy ny fahampitehana ary ny fifandonana tahaka izao. Isan'ny tena fototry ny olana ny tsy fahafahampoan'ireo mpianatra amin'ny connexion ny fitsaboana izay akana vola amin'izy ireo rehefa misoratra anarana. Nitondra ny fanazavana mahakasika izany eo anivon'ny oniversite. Nanambara ihany koa izy fa misy ny olana ara-teknika izay miseho amin'izao ka tsy hafana maome fahafampo amin'izay lafin'izay. Isan'ny nitondra ny fanazavana ihany koa no mikasika ny bourse. Misy be da be fitsinjarana dia nanomboka tamin'ity taona ity izany efa nifanarahana tamin'ny conférence ny président sy ny recteur amin'ny université eran'ny Madagasikara hoe misy perception karazana perception anankiroa zany droit. Taloha ny droit any amin'ny établissement ihany ny raisina zao ny droit misy raisina zany any amin'ny agent comptable de misy raisina any amin'ny établissement za tsy afaka nazava anareo hoe iza ny raisina any amin'ny établissement iza fa satria tsy haiko par cœur fa misy fizarana andraikitra ilay izy de marina mihitsy ary rary ny mpianatra raha ohatra mitaky hoe satria mandoa vola izy a mba azahoana connexion any internet fa io mbola misy resaka teknika tsy voava tsy hoe menomenona zareo dia anona fa miezaka mamahan'la anina teknika zany am'la connexion satria to zay nentomboany dia mitambatra daolo la fitakiana dia fefa misy de any amin'ny ministera zao dia efa hatramin'ny ankeo maraina zareo no fampidinika mombana io. Tamin'ity androany ity mpianatra roa ambin'ny folo tao no nalaina natao fanandadiana dareo ihany koa zany fa nisy naratra ny mpitandro filaminana nisy naratra ihany koa ny mpianatra dia hotery zany tsy maintsy nisy a ny fepetra entra kokoa zany a zay ny raisina amin'izao itsika teny zao moa zany de efa irahantsika mahita fa efa manomboka milamindamina ihany ny zava-misy a tsy mbola nisy hoe misamborona akory a fa tao anatin'la toratoraka be iny moa zany de nisy mpianatra vitsivitsy zany tsy hoe ny samborona akory ireo a fa saika ho anytanitaniana fa ireo zany efa olona efa hoalefanay ody ihany zany reo fa tsy mbola isa olona samborona akory. De tsy antoerana maro ireo fitaovana no simba tao anatin'izany koa ny toeram-pivarotana noho ny torabato. Hatramin'ny androany maraina moa nisy ny fampiresahana niarahana tamin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ireo filohan'ny mpianatra andiniana ny vaaolana sy isorohana ny tranga tahaka izao. Lafy mavao hafa kosa indray tsy mbola nisy ny antso ny fianakaviany Yanisha Ismail telo andro atiorina ny trangany tsirairay ity araka ny fanadina nataon'ny mpanao gazety. Lasibatra amin'ity resaka kijana mpianatra ity ankehitriny ireo tompon'ny orinasa lehibe mpandraharaha goavana ary saika ireo afaka mampiasa volabe ny tena iaran'izany. Misy fetraka eny amin'ny toekarena sy ny fampandrosoana eto Madagasikara izany raha ny fanazavan'ny mpahitoekarena iray. Tsy azo aimavanina ihany koa no mety fandraisan'ireo vola takiana amin'izany amin'ny famotsim-bola hoy ny veonivony samy finin'ny antsipirian' izay teo amin'ny sarin'ny mampiona Andrianjalala. Lasa bizina mandeha ve ny fakanan-keriny herisetra sy fitadiavam-bola ankerisetra sa règlement de compte tsanga mety iseho amin'izany ny fitiavana te anankarena tampoka na ihany koa ny sampandraharaham-pifaninana no manirak'olona amin'izany. Maro ny fanontaniana tsy misy valiny momba ny kidnapinina izay tsy manjoa afa tsy ireo fianakaviana mpandraharaha goavana. Inona ny fiatraikan'izany amin'ny toekarena eto amintsika? Ny fiamoran'ny mpandraharaha asy ireo mpampiasa vola no atahorana araka ny fahazavan'ny mpahay toekarena. Na mampihena be dia be raha ohatra ka mpampiasa vola mbola tsy zatra raha nataoko hoe mbola tsy avoleta loatra amin'ny resaka fandraharahana ambony zany satria efa fantanizany zay ny zavatra misy dia rehefa maketra izy zany dia efa tsy maintsy miaraka amin'ny fiarovantena sahaza amin'izay fa raha tsy manana an'izay efa ao anatin'ny masokarenany zany sarotra tsy mety atao amin'izay fiarovantenany manokana izay satria ny vaovao rehetra nanana zany zao toe raha andeha hanao fandraharahana any Madagasikara koa dia tsy azo antoka ny fandriam-pahalemana, tsy azo antoka ny fitsarana, tsy azo antoka ny eny an-dalana, tsy azo antoka zay zavatra rehetra tsy azo antoka ireny efa fantany angehiny fa matoa izy mbola tonga dia efa mba mahita vahaolana hoe
izao ny fiarovana amintika efa tonga aty izany dia efa mahafantatra hoe ato izao ny maroso tandremo mihitsy ny makany fa ato mandeha na rehefa hiditrato ianao a dia aleo maka manao fampirarahana ny mpitandro ny filaminana. Ny fametrahana ny filaminana no tena mila atao laharam-pamehana raha te hitazona ny ezaka amin'ny fampandrosoana. Anisan'ny tranga hisehoan'ny fandikan-dalàna izany ity fakanan-kerina ity ka mitarika hatrany amin'ny famotsim-bola noho ny volabe izay atao takalony. Azo heverina ihany koa ve izany fa mety misy hidirana amin'ny fividianana amin'ny 8.8 ity izay hamatsiana ny mpanao politika amin'ny propagandy. Mbola ahiahy ihany koa izany araka izany. Tsy maintsy misy ny fanaraha-maso ataon'ny samy fina izay miady amin'ny famotsim-bola indrindra amin'ny fanarana ny fivezivezen'ny lelavola. Zaho antsika eto Madagasikara izao lelavola folotapitrisariary no afaka hifanankalozana. Raha toa ka mihoatra io tarehimarika io, anjaran'ny fitsarana indray no mangataka fanazavana amin'ny ampiasana azy. Ny vola tahaka ny azo amin'ny tsy fankanan-kerina ity izay mety hamatsiana amin'ny zava-mahadomelina ohatra. Ny anankiray a tsy maintsy adina firenena zany dia anatin'izay Madagasikara ny fahafahana manara-maso ny fivezivezena vola. Raha manamarika tsika dia ny fakana ankeriny fakana takalonaina dia ny firenena izay tsy mahafehy ny fivezivezen'ny lela vola ao aminy no ahitana azy ary mora dia mora ny asan'ny olon-dratsy rehefa firenena anankiray izay tsy mahavoafehy ny fivezivezen'ny vola ao aminy. Tsika izany izao manana lalàna izay mametra ny fividianana zavatra amina lela vola amina hoe mametra ny vola farany azo hividianana zavatra amina lela vola zany dia folotapitrisa. Ny ambonin'izay dia tsy maintsy miditra any amina banky. Raha sanatrian'izany ka hoe tsy nanana an'izay lalàna izay tsika dia na ny banky izay anatsoahana lela vola na ny fividianana zavatra amina lela vola mihoatra an'izay zany dia lasa tsy voara-maso tsony, tsy fantatra tsony hoe vola avy nanaovana inona no avadika trano na avadika fiarakodia na avadika fananana hafa zany satria raha amin'izay fotoan'izay raha sanatria tsy manana an'izay fomba fanaraha-maso zay tsika dia tsy voafetra tsony zany fa dia azo aloha amina lela vola daholy a ny fividiananjavatra rehetra atao. Tsanga matetipiseho amin'n'ity resaka kidinapinina ity eto amintsika hatrany amin'ny 8% janga tsy mifampiresaka amin'ny mpitandro filaminana ireo fianakaviana niaran'izany. Tranga izay manaporofo fa ilana fikaonandoa sy vaholana mifanaraka amin'ny toetrandro na eo amin'ny fahaizan'ny mpitandro filaminana na eo amin'ny fanangolam-bavao na ny renseignement ity resaka fakanan-kerina ity eto amintsika. Nanambara moa androany tsy ny governemanta maorisiana fa mifandraisa tapaka amin'ny masoivon'ny Maorisy eto Madagasikara amin'ny fanaraha-maso akaiky ny fivoaran'ny fanadidinina tamin'ny fakanan-kerina ny Anisy Ismael. Ny dadiny izay anisan'ny mpandraharaha mampiasa vola goavana any amin'ny Nosy Maorisy. Fa eo amin'ny tontolon'ny serasera sy ny fifandraisana kosa indray sy mamerimberina ny andraikitry ny rehetra manoloana ny fahalalana maneho hevitra sy fahalalan'ny asa fanaovan-gazety any avy eo anivon'ny sera ny serasera. Nateriny ministera ny serasera fa tsy mbola nisy fahafahana sy fahalalana tahaka izao teto amin'ny firenena hatramin'izay ka mahatonga izany hafangaron'ny sasany amin'ny fanalana baraka sy ny fansorapotaka amin'ny fampielezana vaovao tsy marina sy fivoizana laingy amin'ny fahitalavitra amin'ny onjapeo hatramin'ny tambazotra sosialy. Tsy hitazaposiny izany ny fitondram-panjakana noho izany tranga izany manimba ny asa fanaovan-gazety sy manohitoina ny zon'ny olom-pirenena azo vaovao tsy manontanila sy marina ary voaporofo arantsika ny fanazavana. Fampatsiahivana ary fametrahana ny rehetra manoloana ny andraiky ny ity fampitam-baovao avy amin'ny ministeran'ny serasera ity. Maro ireo orinasan-gazety sy orinasan-tserasera izay tokony hitatitra ny vaovao nisy sy ny trangan'iseho. Voaporofo sy voamarina no lasa mirona any amin'ny fampielezana vaovao diso sy lainga ary mivoana tanteraka amin'ny zava-misy sy ny zava-mitranga ka lasa fanaratsiana be fahatany sy fanalana baraka olona fa indrindra lasa mamoaka lainga sy vaovao diso ho an'ny vahoaka malagasy fotsiny. Tsy nisy ny fepetra ny raisin'ny fanjakana hatreto momba ireo mpanao gazety sasany izay mirona amin'izany fomba amam-panao mamoetra sy tsy manaja ny asina sy ny lanja ny asa fanaovan-gazety izany hoy ity fanambarana ity. Na dia maro aza no mivoana amin'izao fotoana izao tsy mbola nisy fitoriana orinasan-gazety na mpanao gazety nataon'ny governemanta hatramin'izay.
noho izany fahalalahana izany indrindra nefa misy ireo manararoatra amin'ny resaka trangana fiainan'olona na olontsotra na olom-panjakana nefa tsy mitondra porofo sy tsy afaka ny manamarina akory izay nalazainy na soratany. Noho izany, araka ity fanambaran'ny ministera ity, manaitra ny rehetra anaja ny lalàna sy anaja ny etika ary ny deontolojian'ny asa fanaovan-gazety ny ministera. Asongadiny ity fanambarana ity fa raha mbola mitohy ireo fandikan-dalàna sy ny fanitsakitsahana ny zon'ny hafa amin'ny fikirakirana ny vaovao ireo dia tsy maintsy andray fepetra mifanaraka amin'ny lalàna mahakasika izany ny fanjakana. Izany no tsy maintsy atao dia mba hiarovana ny asan'ireo matianina amin'ny asa fanaovan-gazety sy anatsarana ny fahalalahana amin'ny teny sy maneho hevitra eto an-toerana sy eo imaso ny sehatra iraisam-pirenena. Eny amin'ny lapan'ny anteny miandriam-pirenena Antsimbazaza kosa efa nanomboka nadinika ny antsipiriany amin'ireo tolo-dalàna sy volavolan-dalàna efa tonga eny an-toerana ireo solombavam-bahoaka androany. Volavolan-dalàna miisa efatra sy tolo-dalàna miisa telo hatreto no efa eny an-toerana hodiniana amin'ity tapany voalohan'ny fitaom-pivoriana ara-potoana voalohany ity. Isan'izany ohatra ny momba ny code de la route, ny fanitarana ny seranan-tsambon'ny Tomasina sy ny Maroafa. Ireo ny efa tonga saingy volavolan-dalàna maro ihany koa no mbola andrasana toy ny lalàna vaovao hifehezan'ny indostria eto Madagasikara. Nanao ny fanadiana Azora Kotondriana sy Jina Rajaonarisoa. Nanomboka ny tamin'ny fandiniana isanandiny ny any anatin'ny vaomera amin'ireo tolo-dalàna sy volavolan-dalàna efa tonga eny amin'ny anteny miara-pirenena ireo solombavam-bahoaka. Androany ireo tolo-dalàna telo avy amin'ireo solombavam-bahoaka no nandalo teny anivon'ny vaomera izay. Isan'izany tolo-dalàna avy amin'ny solombavam-bahoaka Anitra Razafimanantsoa mitondra laharana aotraotra iray tsipika 7:30 entina antsiana ny lalàna 7:50 tsipika aotra 6:30 tamin'ny 30 Oktobra 7:57 manova sy mameno ny fepetra amin'ny lalàna fanasaziana na ny code de procédure pénale momba ny fiarovana, ny fanaovana fanadihadiana mialohan'ny fotoana ary ny fitazonana vonjimaika amin'ny raharaham-panenjehana ny anivon'ny fitsarana. Nodiniana teny anivon'ny anteny miara-pirenena ihany koa ny tolo-dalàna roa avy amin'ny solombavam-bahoaka Jaosera Irene ny voalohany dia ny tolo-dalàna laharana aotraotra roa tsipika 6:30 antsiana ny lalàna 7:30 tsipika 20 momba ny vondrom-bahoaka Itsinjara-Pahefana. Ny faharoa dia ny tolo-dalàna aotraotra telo tsipika 6:30 entina antsiana ny lalàna 5:30 tsipika 20 tamin'ny 8 Oktobra 5:30 mifehy rafitra mahaleo tena mpikarakara ny fifidianana na ny seni. Nodiniana teny anivon'ny asam-bomera androany ihany koa ny volavolan-dalàna laharana aotraotra telo tsipika 7:30 tamin'ny 20 Aprily 7:30 momba ny fanaovatsy ny findramam-bola anitarana seranan-tsambon'ny Tomasina iarahana miasa amin'ny firenena japonay amin'ny alalan'ny jikana ny Japan International Cooperation Agency. Eo ihany koa ny volavolan-dalàna laharana aotraotra iray tsipika 6:30 tamin'ny 20 Janoary 6:30 momba ny code de la route ity farany izay isan'ny vary mangatsiaka tamin'ny taondasa. Andalodiniana amin'ny herinandro ambony kosa ny volavolan-dalàna laharana aotraotra roa tsipika 7:30 tamin'ny 5 Avalon'ny volana Febroary 7:30 mamaritra ny fitsipika kapobeny feny ny fahasalamana sy ny fandrandrana ny fiainam-panakaviana. Andalo ihany koa ny volavolan-dalàna laharana aotraotra iray tsipika 7:30 tamin'ny 12 Janoary 7:30 momba ny fananganan-jaza. Isan'ny odiniana eny amin'ny asam-bomera ihany koa ny tolo-dalàna avy amin'ny solombavam-bahoaka Rakotomanjato Rodin mitondra laharana aotra 7 tsipika 7:30 entina antsiana ny laharana 6:30 tsipika aotraotra roa tamin'ny 15 Jolay 6:30 momba ny code de santé. Mbola andrasana amin'ny tapany faharoa amin'ity fivoriana ity kosa ny volavolan-dalàna entina hifehezana sy andrindrana ny indostria eto Madagasikara izay niarahan'ny ministeran'ny indostria sy ny sehatra tsy miankina nanangana. Na tsy mbola ho amin'ity fitaom-pivoriana ara-potoana voalohany ity ihany koa aza, isan'ny tena andrasan'ny be sy maro faritra ny volavolan-dalàna momba ny code minier sy ny code pétrolier. Pejin'ny pôtika izay hiatrany mifanondrimolotra ireo antoko mitonina ho mpanohatra eto amin'ny firenena androany. Nijoro namelomasony Ankolafy Zafy Albert ilalatiana Ravolomanana nambaran'izy ireo fa fitiavan-tseza sy fitadiavana tombontsoa no mahatonga ny ankamaroan'ny mpanao pôtika mijoro amin'ny fanoerana ny fitondrana. Nahazo fanakianana manokana ny antokon'ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana izay mpanao bontolo sy mpitady seza fotsiny ihany hoy ilalatiana Ravalomanana nitondra teniny Ankolafy Zafy. Eo ihany koa ny antoko sasany mihazakazaka eo amin'ny toeram-panohitra mba hahazona ny toeran'ny filoha lefitra fafito eny anivon'ny antenimiera-pirenena. Ho any ity antoko ity tsy misy ara-dalàna ny mpanohitra eto an-toerana ary tsy mitombona ihany koa araka izany ny fanoerana ataon'izy ireo. Clarisse Razairmana sy Mampiona Andrianjalala.
Napiaka peo ni ankula fiza fi Albert, sa tsuma fien pepecha takini lalan, amni fanuerana no tsuma vita mvundina ni panao politika mzuru panuacha eto Madagasikara, uni mtundra tenizi reo lalatina lavululmanan, nanluna ni panao gazeti, tsuma gaga rakizani fambagani ni fululefcha fafitu enanivni antemira pireneni. Ni azu itoranyu yanu ya zikazani antukusasa mzuru panuacha, uni fanuwekevcha. Wani antuk tima miari arfa nuni ala yelutwera na sinifiadina ni tumtsuma nukan, numa mpiva fudkevcha ni ptarkia ula latina ravululmanan. Nishi nyul, tawarina nto nefata nifukishuru alivu, nyara kata wanatu nifikunrana, amisha geti nyu. Tao mtad lala, itad shej, itad katkatu, itad ful, itad tumtsu, tina ipu. Delasha ufatikia upanuita, tatia urina. Keneni kumanuka neti, shati tuwelka mapanuita inandana natana narivuwa, ni timu. Yantukutimba, shingara falmana na marika. Refa tina, refa voroka, anemfara, refa voilka, ngaro na urafatumaka jela, jaifo onati nfitu nrana nkechini, ta onati nfitu nrana nkechini, ya mianara ntendanya, tiindrai, nulasha, natfatikaja, Tiatu kisa ni vahoka artisimazu nifu ni vahoka intuni ilopano politiki milaza manuwa chani fitundra panzakana mnizoftona izau. Porufu nizani, ire ntifa umbiaza ni answantu natau itari anula idina andalambe ireni uya chani nifanazavana. Famila uvaina nifunga fano politiki ya tumadagashikari. Shatini ya towe panuita te tsipanunga, tsiparava yefa. Fani ya towe amnai famalita na panuita de ula mtsanga na mana na fukefta. Mitunga zarabrika, amfanarena na firenene, miyuma na msani, anapunga demokratiki. Sani amnai, nyatoe panuita. Arufani keneke sani, ananga na opposition constructive, credible. Tiandishu fanatena na insuzi malagashi. Sani zao tianfanara anatao. Ka uya tuwe, nipanuita dia maniro tinyanana, pedepea, Raja Ivan, tamni juna eva chambe ful siru arivu nutafapecha kani veliranu nipanuacha tetu amni firenenu wa amni famecha na fanweha na menchika si anuva nifumba fanao politiki. Titasha nefa nitanzu na napecha katamnizana chamnizau uiti antuk politiki na nofane ukevcha iti. Wazireu, mardemaru ni mzuru upanuacha sengsimbula misni fanweha na etu Madagasikara. Nana tutu safiona na tamni reo antoku politiki ya mnifikara karana. Nifani tina nila lapi vijana ni tuwa nivniseni Andrani. Aona tu zaifu ndiniana ni atarani fivijana mitona valambe fusi juari vizai. Tumbula manana yeshesha ni anatarani fumba fiasanti. Ni wanivu niti rafcha iti shina izaniaz. Eva nisini tuldalana entena niti na izai fumba fiasa ilizai. Andrekcha tukune toni antuku politiki ya yanku. Nifana biaza na ni ulpirine na fatsimi andri ni rafcha pitiara kara ni fivijana na fon. Zura kutundrina, jinara donarso. Tafichi au natini fikara karana ni fivijana mnitona valumbe ful siru arivu, nifana tahana ni lalana mfe ni fivijana toa nisinia mnizoftona izau. Miruso mnifiona na Isambula na mniropsia cha eo mnifivijana rakizani tirafcha iti. Isanzani, ire wantuku politika Andrani. Ni antuku politika ize tukunu tafichi yankiu, au natini fampenaha na ni ulpirinina mniresa pivijana. Chana tamamiza nzo dia meza kazaya, maprishke nyulu la mzanwe ya isura chwa natinia li ilisi pivijana na. Azente na zavade belo, fane mbula lesho kazani, dia refama mounze ya atuili ochanzoni ya izayoni vina panopolitika, nina mtarka antuku shaskazni, di iti ya antuta taratashe za ya toa mnite in Fransa iti. Nefa ni malagasu, ni malagasu mwanda ya nzara zani ya natanu zewe, tukunu biyazu na natanu ya fampalalana ni ya sifaprishina mzanu ya mifia ni ya fiftiana na diya mtien malagasu. Ezen kila nzai, tsimbula taficha wa natini fifampresana na toa nisenita wa natini lefa kankevich, nifana tahana ni fumba fiasa ni tirafcha iti. Na izani azi, efa nisi nifanlura ni sulumba vambooka tuldalan, entena aniti na izani, njinja mnifa marita na nititantu pivijanan. Isa ni mtana tuyana lebe, yani kiu, ari jandasa na irepa na ulalan, nififeza na nifampe sambula, nifampeleza kefchara, nifanzavani flulefchi nseni Andrani. Ni mtiasitia ni tetiantu pivijanan, na zaitukuza ni volaza we, ni filankefchon kufirne manta, nu mamuk,
ni didim-panjakana manaitra ny mpifidy zany le convocation des électeurs zay tsy mainty 50 andro farafahakeliny melony date zany zay ho ferana anatanterahana ny fifidianana zay zany ny lalàna amin'izao fotoana izao a ny fanangonan-kevitra samihafa zay natao moa dia nisy tokoa ny resaka mikasika an'izay le lafin-javatra izay fa araka ny nambara hoe tompo-kevitra farany moa zany ny parlementa zany hevitra zany a amin'ny hoe famerana ny vola ampiasaina zany amin'ny fampelezan-kevitra toy ny hoe famatsiana ihany koa ny antoko politika famatsiam-bola ny antoko politika hevitra efa nivoizina zany efa mifamoivoy efa ataontsika hoe taona maromaro fa ny ampivainga anazy ho lasa tena lalàna ino moa zany le mandeha amin'ny ambaratonga samihafa fa hevitra efa misy zany zay le hevitra zany efa eo fa le hoe ahatonga azy ho tena lalàna misy ny rafitra samihafa zay mahefa eo amin'ny fampanjariana lalàna zany ny hevitra dia ireny zany no mandray ny fanapaha-kevitra napetraka ity rafitra ity ho fomba fiasan'ny fihaonana amin'ireo mpiantsehatra amin'izay resa-piviana izay isam-bolana toy ny mpanao politika ny fiarahamonim-pirenena ary ny mpanao gazety atreto raha ny hita zara raha nisy ny mpanao politika tonga teto ireo mpanao politika nefa no mila mitondra hevitra sy mahalala ny pitsopitsony rehetra amin'ny fividianana izy ireo izay lohandohany amin'ny fitarihana ny olona anankahotana rehefa tsy mifanaraka amin'ny sitrapony ny raharaham-pirenena nefa malaina rehefa asaina mandray anjara amin'ny fifampiresahana sy fifanankalozan-kevitra tahaka izao natao indrindra isorohana ny ahatongavana amin'izany indrindra ny resa-pividianana ireo mpitarika ny toko madindinika no maro tonga teto arahinao riny reto dokam-batra ireto a ny vaovao avy eo anivon'ny orinasa jirama eo ihany koa ny toy ny raharaha fandranona sokatra tany malezia eo ihany koa ny resaka franc-maçon izay sy miparitaka be amin'izao fotoana izao ary tsy adinoana ny maresaka iraisam-pirenena aza misaraka aminay ary mpaola ihany amora indrindra sady marobe ireo entana aza tofanomezana mba hanamariana ny fetinyndreny mandritry ny fankalazana ny faharoapolo taona ny tranombarotra baolay dia misy fihenambidy atolotra ao anao mpanjifa hatramin'ny volana desambra 7:28 baolay dia mirary fety sampatra ho an'ny reny rehetra mandraisa anjara amin'ny lotombola miaraka amin'ny jus bonjour mety azahoana moto mixer ary loka maro samihafa tsotra ny fandraisana anjara makafo nosina tsirairay avy amin'ny tsirony fito ataovy anaty valopy misy ny anarana sy adresinao miaraka amin'ny laharana finday alefaso amin'ny boîte postaly 504 tanasoan izany rehetra izany ny fisariana ny telopolo jona ho avy izao jus bonjour jus atsika jiaby e bonjour Sardine trésor. CNTMAD, le plaisir d'apprendre. Mianara naiza naiza am fotoana rehetra. Ni CNTMAD dia manofana am sciences de la société, droit, gestion, sciences économiques, commerce, communication. Ni CNTMAD dia manofana ihany koa am sciences et technologies, informatique, génie industriel, télécommunication. Ni CNTMAD dia manome diplôme panjakana manerana an Madagasikara. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Un hôtel historique à Tananarive, situé sur le boulevard de l'Europe, que ce soit pour développer des stratégies d'affaires ou bien pour y célébrer un moment important, des espaces confortables et chaleureux vous accueillent. Plusieurs salles de réception et jardins y sont aménagés pour accueillir votre groupe allant de 6 à 400 personnes. Live Hotel, notre promesse, vous offrir un séjour mémorable. Live Hotel, vivre en live.
Shop, votre magasin de K-pop et de manga favori à Tana. Que vous soyez un passionné ou un amateur de longue date de manga et d'anime, faites-vous plaisir à travers d'une multitude d'objets tels que Naruto, One Piece, Dragon Ball, Fairy Tales, Death Note, Tokyo Ghoul, Shingeki no Kyojin, Pokémon, One Punch Man, Reborn, Assassination Classroom, Kuroko no Basket, Full Metal Alchemist, Sword Art Online et encore d'autres. N'attendez plus, nous sommes ouverts du lundi au samedi de 8h30 à 17h non-stop. Contact 034 11 086 34. Egyo Shop, l'endroit idéal et incontournable qui vous plonge dans l'univers asiatique, K-pop, manga et animé. Ni la fin de carrière nous annonce des signes de palambavau, hâtons de nous taper ni faire ruisau. Hier, ni vidinzir, et toi, ta narive, femme car n'a bien ni halal ni mena comme avait déjà vu. Nous avons besoin de manouketo. Averna ou veluna et romil na efachamata mitona dimbe fusi ruarivu et siambu manambul. Yom picaron en pamats vula ilena mizan, chineve omnister, amizoftona izau, hotel taprisa, dollar yo yo, funu vula caron amizan, amnivulena zuna kusan onumka amati ernaraj, iromilna avam urnasat snyaknaru, izamiara miasamni urnasa dirama, mikayara zanjakutu, tieri randianarman. Ezeki ni fitondrampanjakana kehitriny ny anafoana tanteraka ny fampiasana gazoal amin'ny milina famatsiana herinaratra manerana nosy. Antananarivo no ezahana ovitaina amin'ity taona ity. Milina efatra efatsy niasa nanomboka ny taona 1500 no velomina indray ary Will Lourdes no andefasana izany. Milina manome herinaratra hatrany amin'ny 520 megawatt ireto milina ireto ka natao amatsy ho an'Antananarivo manontolo. Hatrany amin'ny 3000 dolara ny vola ilaina amin'ny famelomana izany ka eo ampitadiavana ny mpiara-miasa amin'izany fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Amin'ny volana Jolay no vita izany raha ny vinavina ny tompony andraikitra. Capacité technique donc de 48 mégawatts au niveau de la centrale et on va opérer entre 40 et 42 mégawatts dépendant de la saison et on va faire un démarrage donc au diesel mais les centrales, les turbines devraient opérer au fuel lourd, au HFO à compter de la mi-juin pour les essais de mise en service et puis être opérationnel au fuel lourd à la fin du mois. Ce sont des turbines qui sont faites pour tourner en base 24 heures sur 24 pendant plusieurs mois sans s'arrêter. En fait, on les arrête uniquement pour les maintenances, ce qui devrait arriver la première maintenance pas avant un horizon de 6 à 8 mois. Ankoatra ireo milina efatra ireo dia amin'ny volana jona izao no anomboka matsy herinaratra an'Antananarivo ireo milina ampolony an'ireo orinasa roa miara-miasa amin'ny jirama amin'izao fotoana izao. Samy avy amin'ny alalan'ny menaka mavesatra avokoa ny andinana izany. Amokatra herinaratra hatrany amin'ny 520 megawatt ireo milina ireo. Antoky ny fanafoanana tanteraka ny delestage sy ny vidinjiro no niarahana ny asa amin'izy ireo. Reto groupe reto izany dia nandeha na hatr'izay. Dia nony fiasany elaela moa izany dia tapitra maty daholo izy. Ny fio izany dia manao 25 megawatt dia tsy maintsy ho velomina io. Ny vola mety ilaina amin'izy io izany a miodikodiny eo any manodididina ny tsy haiko 3 million de dollars eo ny estimation nay taminanao an'ilay plan de passation de marché mety ho hitombo mety ho latsak'izay. Isiako ny lehibe amin'ny vidin'ny jiro eto andrenivohitra ny fahavitany ireo milina ireo manodidina ny 100 megawatt eo ny herinaratra tsy ampy eto andrenivohitra ka saika voafenina ireto milina ireto afindrany amin'ny faritra raha ny vinavinan'ireo tompony andraikitra ireo milina mandeha amin'ny gazoal eto andrenivohitra amin'izao ireo rehefa mandeha amin'ny lonny ireo milina. Amin'ny alalan'ny menaka mavesatra avokoa noho izany ny milina miasa eto manomboka amin'ny farany ity taona ity. Vaovao hafa mihitsy kosa indray, vitsy amin'ny olona no mahafantatra ny tena ampiasaina ny vanila sy ny soa azo avy amin'ity vokatra ity.
Enipolo isanjato ny vokatra lavanila no ifantofan'ny vidy manerana izao tolo izao efa mahazatra ny fampiasana azy amin'ny sakafo fangaro amin'ny vokatra ranomanitra sy fatao amin'ny tarehy ihany koa izy ary mahatratra amin'ny 20 €. Ny vidin'izany na iray tapisa ariary ny boaty iray. Nanao ny fanadidina Mikaya Razandrakoto amin'ny sanitary Randrenarimanana. Ampiasaina amin'ny fanomezana hanitra ny sakafo, io no ahafantarana ankamaroan'ny olona ny ampiasaina ny vanille. Eo ihany koa ny haingo sy ampiasaina amin'ny asa tanana malagasy. Azo atao amin'ny sakafo rehetra na inona izany na inona sa natao amin'ny rano fisotro. Misy mpandrainga ambany velany dia ahondrana any velany ilay vanille. Anaovantsika parfumna sakafo izany no tena ampiasaintsika amin'ny vanille dia ahondrantsika aloha. Fa dia ahondra ny fahafantarako ny vanille izany a. Atao ohatrany hoe reny ara malagasy reny dia anaingona sakafo ohatra hoe glasy ohatra hoe reny parfum atao amina gâteau reny. 50% ny famatsiana lavanila manerana an'izao tolo izao dia avy eto Madagasikara avokoa. 5% ireo karazana lavanila misy eto ka ny 3 amin'izy ireo dia eto amintsika irery ihany no ahitana azy ary isan'ireo hifandrombahan'ny firenena maro. I Amerika no isan'ny mpanafatra lavanila voalohany eto Madagasikara. Maro ny antony ampiasaina izany ka 50% dia ampiasaina amin'ny fanaovana ranomanitra ary ny 20% ampiasaina amin'ny hanitra sakafo. 20% kosa ho ahodin'izy ireo ho fanafody. Anisan'ny mampiavaka ny lavanila malagasy ny kalitaony. Maro amin'ireo orinasa mpamokatra ranomanitra any ivelany no manafatra manokana ny vanila malagasy anaovana ranomanitra izay amidy mahery ny 50 $. Raha ho an'ny eto Madagasikara kosa nefa dia mbola vitsy ny olona no tena manjifa izany. Saika ireo mpizahatany no manjifa azy. Ny gasy izy kanela ny tena tiany gasy hoe kanela. Fa raha hoe pisakoatsazay izy dia maka. Ohatra hoe ataony dite, ataony fanafody mamoaka rivotra ohatra. Anisan'ny mampalaza ny Madagasikara ihany koa ny famatihantsika ireo orinasa mpamokatra sokola izay manana ny toerany ao Frantsa. Vanille sy cacao manodidina ny 7 taona isan-taona no ahondrana amin'izany. Atreto firenena 20 mahery no vatsitsika lavanille. Tao anatin'ny 7 taona indray no nanomboka nahazo aina io sehatra io. Tao ireny ny fahasambany ny halazantsika vokatry ny faratsiny kalitaony ireo lavanille naondrana. Toy ny raharaha fanondranana sokatra tany Malezia kosa tsy mbola nahazo tatitra avy an'ny Maleziana ny fahatseranana malagasy. Tsy mbola manana porofo manamana ny fiavian'ireo sokatra avy eto Madagasikara ny eo anivony seranana eto an-toerana amin'izao fotoana izao. Miandry famitam-bavao avy any ivelany ihany koa vao afaka manomboka fanadidiana eto an-toerana araka ny vavao azo avy amin'ny tompon'andraikitry ny seranany seraserany fahatseranana androany. Tsy misy andrenesam-peo ihany koa atretiny avy amin'ny firaisamonim-pirenena miantsehatra amin'ny fiarovana ireto harem-pirenena ireto. Raha tsy ahivina sokatra miisa 300 avy aty Madagasikara no tratra tany amin'ny seranam-piaramanidina Malezia tamin'ny alatsinainy teo. Eo amin'ny tontolon'ny asa kosa indray 20% ireo tanora na vita fianarana no tsy manana asa raha nitatra avy amin'ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fiampofanana arakasa. Ampahambezaka amin'ireo tanora na vita fianarana no tsy mahita asa araka izay fiofanana nataony. Nanomboka tamin'ny fametrahana ny rafitra LMD eto Madagasikara, misy ny fanavaozana ny fampianarana ambony mba ampihenana ny tany tsy fananana asan'ny tanora. Hoy ny avy eo anivon'ny Oniversite Antananarivo, misy araka izany ny fananganana ny tetika asa momba ny fikaroana sy ny fanavaozana atao ohatra ho an'ny faritra Analamanga izay niarahana tamin'ny birao iraisam-pirenena momba ny asa na ny BIT. Zorakotondrina sy Gina Razonarso. Roapolo isanjaton'ireo tanora mahavita fianarana treto no tsy manana asa eto Madagasikara raha nitatitra avy amin'ny birao iraisam-pirenena momba ny asa. Manodidina ny 5 isa-taona eo anefa ny tanora tokony hiditra amin'izay sehatry ny asa izay vokany mitombo isa-taona ny tsy anasa. Mila jerena akaiky ny fomba hienany izay isan'ny tanora izay raha nitatitra avy amin'ny ministera ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa androany. Manana laharam-piarameno anatin'ilay politika izany ny resaka hoe famoronana asa ho amin'ny tanora. Atosika kokoa izany ny tanora hamorona asa satria isika miara-malala fa ny atao hoe ny recrutement ny fampidirana mpiasa any amin'ireny sehatra samihafa ireny efa voafetra ihany amin'izao fotoana izao. Ohatra hoe misehatry ny
fanjakana ohatra raha miisa any amin'ny 150 000 lany ny fonctionnaire ohatra amin'izao fotoana izao a dia efa mifanitsakitra izy amin'izay sehatra misy aloha amin'izao fotoana izao raha tsy hoe nga hitatra ny atao hoe ny administration maenika ny distrika maro ny commune sy amin'ny quartier rehetra ny velatra zany ny administration dia amin'izay fotoana izay vao isy indray ny recrutement fa amin'izao fotoana sy ora itenenantsika izao aloha mba lazalazaina hoe sous administré zany ny firenena malagasy zany amin'ny lafiny ohatra izay ankoatran'izay ny entreprise zany a amin'le contexte socio-économique iainany any ko dia mbola sahirana izy a mamorona asana nisy araka izany ny fanavaozana eo anivon'ny fampianarana eny anivon'ny sekoly ambony eto Madagasikara toy ny fampidirana ny rafitra LMD eo amin'ny Université Mpanjakana. Antsiana ny fampianarana omena ireo tanora mba tonga dia hidiran'izy ireo amin'ny sehatry ny asa no anton'izany raha ny fanazavan'ny filoha lefitry ny Université misahana ny fikaroana sy ny fanavaozana. Antsoina be hitsaka mihitsy any zareo amin'ny entreprise a hiara hanofana ny mpianatra indrindra fa any amin'ny fanehoana ankapobeana soutenance dia voanjo foana zareo ny entreprise amin'ny jury de soutenance zany hoe izay a no anisan'ny tombontsoa voalohany any RLMD a tsy ny mpampianatra mpikaroka irery no manofana fa misy koa an'ireo any amin'le efa zatra amin'ilay asa ary misy atao hoe validation des acquis zany hoe rehefa mahay an'le fahalalana le mpianatra ka afaka mampiasa azy mampiatra azy any amin'ny orinasa dia misy acquis misy crédit satria amina crédit no ahafahana mandrefy ny fahalalana amin'izao fotoana izao mirafitra LMD ka inoana fa izao fanampiany BIT izao izay mampiantso mampiravina amin'ny fiaraha-miasan'ny mpanofana ny université sy ny fandrarana ny entreprise zany a dia ho tsaratsara kokoa ny fanofanana ny mpianatra ary ho tsaratsara kokoa ny vokatry ny asan'le mpianatra mivoaka mandeha any amin'ny entreprise. Eto Madagasikara mbola ambany tany tetibola tokana ho an'ny fikaroana sy ny fanavaozana aotra faingo aotra efatra isanjato monja izany ao anatin'ny tetibola mpanjakana raha ny antotanisa avy amin'ny BIT tamin'ny volana febroary farany teo. Mbola taraiky ihany koa i Madagasikara eo amin'izay lafiny izay satria 16% amin'ny 13% ny toerana misy any Madagasikara. Ny 20% ny olona miasa ihany koa no manao asa tsy mendrika ary 10% ireo dia ao anatin'ny sehatra tsy manara-penitra avokoa. Olana ihany koa hatreto ny fitodian'ny tanora amin'ny lalam-piofanana izay efa feno toy ny eo anivony asam-panjakana ohatra. Ny politika amin'izay resaka asa izay ihany koa no mila fanovana raha ny fanazavan'ny ministera ny asam-panjakana sy ny lalàna sosialy. Ahoana ny ampiarana an'ireo le sehatra isan-karazan'ireo a eo anivon'ny orinasa tsirairay avy? Ny olana eto amintsika matetika dia ny hoe tsy ny resaka formation ozy ny olona fa ny kompetansy nefa ireo zavatra ireo mifandray ihany ny formation sy ny kompetansy. Dia rehefa avy eo amin'izay a dia ho hitantsika ho arinan'izay ny hoe ohatra ny ahoana ny fomba anaparitahana an'ireo le olona voahofan'ireo eny anivon'ny orinasa tsirairay avy mba hahafahantsika rehetra zany a mahazo an'ilay hoe université a adéquate amin'ny entreprise misy eto amintsika na groupement d'entreprise. Tafiditra ao anatin'izay indrindra ny nananganany tetikasa momba ny fikaroana sy ny fanavaozana ny projet PASSER IT no tontosaina androany ny fandravonana ny hevitra tamin'ireo atrikasa efa natao hatramin'ny volana febroary. Tetikasa atao fitaratra ho an'ny faritra Analamanga aloha ity natsangana ity raha ny fanazavana hatrany alohan'ny anitarana azy manerana nosy. Famikasika ny resaka mandeha amin'izao fotoana izao momba ny franc-maçon fikambanana izy io ary ny forona tamin'ny taonjato fa 17. Atao anatin'ity fanadidinana fo ity isika hijery ny momba izany fikambana izany sy ny asany eo anivon'ny fiarahamonina izy ireo izay manambara fa manana fijery mivelatra ahafahana manangana zavatra iray handaorana ny famitinana izay.
Tamin'ny taonjato fa fito ambin'ny folo no nitsangana ny fikambanana ary ny fantohana ny fandalina na filozofia sy fanaovana asa soa ny fitadiavana ny marina ny firahalahiana ary ny fahafahan'ny olombelona. Nianga tamin'ireo mpanao trano tamin'izany vanim-potoana izany ny hevitra ary teo indrindra no nisiany ny mpizadra ra, ny mpianatra ary ny mpampianatra, izany hoe fifampizarana ny traikefa ho an'ny zandry no natao. Ireto farany no nanamboatra ireny fiangonana lehibe sy lapa lehibe ireny ka nilana fahamalinana sy fahamarinana amin'ny asa izay sahanina. Tanjon'izy ireo ny fananganana ny tsara indrindra na ilay antsoina amin'ny teny vahiny hoe bô eo amin'ny tontolon'ny kanto no tena iresahana izay. Anisan'ny mahaliana ny maro anefa ny miafina sy ny mistery eo anivon'ity fikambanana franc-maçon ity. Mizara ho antoko maromaro izy ary miankina amin'ny fitokevitra hijoroany sy ny sehatra iasany. Ao ohatra ny fikambanan'ireo liana amin'ny zava-miafina sy ny resaka firem-panahy. Misy indray ireo mifantoka amin'ny siansa, ny resaka fametrahana ny mahalaika ny olombelona amin'ny fiainany. Misy koa ireo mifantoka amin'ny fivavahana iray fotsiny ihany. Misy antanatohatra izy io ary izay indray no mizara ho loja sy obedience. Ao anatiny indray no misy kajy hatramin'ny grady fa telo amby telopolo izay heverina ho ambony indrindra. Misy izy ireny fikambanan-dehilahy ary misy natokana ho an'ny vehivavy saingy fotokevitra hijoroany ny mahalaika ny olombelona, izany hoe tsy miresaka fironana ara-pinoana sy politika. Anisan'ny mitondra ity fikambanana ity ihany koa ny fisian'ny famantarana sy ny fombafomba ho an'ireo mpikambana. Ahalalana azy ireo voalohany izao ireto fitaovana ho an'ny mpanao trano ireto: ny manodidina na ny kompa sy ny ekera, ny kisarisary toy ny andry amin'ny trano, ao ihany koa ny akanjo anaovan'izy ireo rehefa manao ny fombafomba ao anatiny. Mitondra any amin'ny fivoaran'ny zanak'olombelona izy ireo ka izay indrindra no mampisy ny ady hevitra ho an'ny mpitazana ivelany, indrindra momba ny mety ho fioara-pefy ataon'izy ireo. Ao anatin'ny ady hevitra ihany koa ny momba ireo mpanao politika tafiditra ao anatiny ary indrindra ny mikasika ireny fanapaha-kevitra politika misy ireny maneran-tany. Raha ny fanazavan'ny mpikambanao anefa araka ny efa lamina mipetraka, tsy manao politika ny fikambanana saingy mifanaja amin'ny fahalalan'ny hafa. Rapitso indray no tohizantsika ny fanazavana momba izay franc-maçon izay. Ajantsika tsena mikasika izay fa iampita amin'ny maresaka avy any ivelany isika roa andro. Aty aoriany nanendren'ny filoha frantsay an'i Edouard Philippe ho premier ministre, nivoaka androany anaran'ireo mpikambana ao amin'ny gouvernementa frantsay izay hiara-hiasa amin'ny Emmanuel Macron. Gouvernementa ahitana ny herirehetra ity mijoro ity ary misy roa amby roapolo ireo ministera mandrafitra izany. Somary efa tara moa ny famoahana izany no ny fanaraha-maso tsy maintsy natao tamin'ireo dossier sy ny mombamomba ireo rehetra no tendrena ho ministra. Isan'ny tsinapoizany anaran'i Nicolas Hulot izay voatendry ho ministry ny ekolojia, nomena ministera iray manokana ihany koa ny raharaha europeana. France 24. Ministra valo ambin'ny folo sy sekretera mpanjakana efatra, ireo no andrafitra ny governemanta ny Edouard Philippe manomboka androany. Io folakandro io no nivoaka ireo anarana ireo rehefa vita avokoa ny fanaraha-maso rehetra momba ny antota taratasin'izy ireo. Mba hisiany mangarahara no tsy maintsy nanaovana izany hoy ny fanambarany avy eo amin'ny lapa-panjakana Elize, araka ny fenitra tsy maintsy arahana manoloana ny vahoaka. Ny filoha frantsay rahateo nahita maso ary niaina ireo olana lehibe momba ny ministra roa tao anatin'ny governementa ny premier ministra Jean-Marc Ayrault, izay isany nampidina ny fitiavan'ny vahoaka ny François Hollande tao anatin'ny dimy taona farany. Noho izany tsy maintsy avoaka ny mangarahara momba ireo ministra mialoha ny anendrena azy ireo. Tsy maintsy jerena akaiky sy hamarina ny hoe nandoa hetra ve ireo olona ho tendrena ho ministra, na vita ny fanambaram-pananana ve, mifanaraka ve ny hetra nalohany sy ny hetra takian'ny fanjakana aminy, hatrany amin'ny kaontin'izy ireo any amin'ny banky. Hamarinina avokoa hatramin'ny isan'ny trano sy ny toeram-ponenana sy ny fitaovana lafo vidy ampiasain'izy ireo. Jerena akaiky ihany koa ny fahamarina ny votoaty ny CV an'izy ireo. Avy hatrany dia hikatroka ireo ministra vaovao ireto. Fa ny Etats-Unis kosa indray sy mitombo ihany aya momba ny Donald Trump. Taorinona moany gazety Washington Post omaly fa namoaka vaovao na information izay mbola tsy ambaratelo tamin'ny maso rosiana. Ny filoha Donald Trump namoaka vaovao hafa indray ny New York Times androany.
Nataneti gazeti sani bepa makinjinja anetazuni iti fananiji lebeni FBI tualu James Comey hambati anuni fanyadin amkaskani General Flynn izaya panulchana manukani flu wapirani na American mitu ya lakizani apa moka toni gazeti anyatuna mombani fieski ni flu American ni Maison Blanche yan kiu esenkilan zaiti sasa chini manadiu ni flu American na France na katara. C'est cet article qui met un peu plus d'huile sur le feu, ou plutôt ses révélations. Iti la tsura chiti nuvu maike anaptumbu injae ni firesana si nitsikira am di fitantana ni Donald Trump. Araki ti vovau na voka ni New York Times iti, ni ten tam ni James Comey, iza italien ni FBI tewalu, tam ni fton ambula ni azuna ni zanya jack chaisan, i Donald Trump, ba aptsa atra ni fanadedina mumba ni general Michael Flynn. Mbula panulutsaina mumba ni fiaru wapirineni ti faran tam ni zavtoni zany, nuvolaz, fani fanjai matetika tam ni Rusyan. Misprofu zany, uni New York Times, ni notu nures ni James Comey, iti italien ni FBI tewalu iti, izay zatra mandray antsoratra trany rehefa misy resaka tao aminy. Niteraka ady hevitra politika goavana be ity rakitra antsoratry ny talen'ny FBI teo aloha ity. Any amin'ny kongresy, mitaky ny anehoany James Comey hevitra momba ity raharaha ity ireo depute. Toy ny tamin'ity lahatsoratry New York Times ity aho, hoy ny lehibe ny antoko demokraty, samba no misy taky izao teto amin'ny tantara. Mijery sy hitsarantsika ny ho avy, naneho hevitra ihany koa ireo olom-boafidy repoblikana sasany, takian'izy ireo ny amoahany ho rakitra antsoratra nataon'i James Comey io. Tokony ho tonga eny ampelatanan'ny komitim-panaramaso ny asan'ny governemanta izany noty izany raha misy hoy ity senatera ity. Vonona ny anao sinia ny taratasy manery amoahany ireo porofo rehetra mifandraika amin'ity raharaha ity senatera repoblikana ity sy ny namany maromaro. Ankilany kosa, tsy nanaiky ny fisiny zany ny eo anivon'ny Maison Blanche izay milaza fa fanendrika endrehana ny filoha amerikana ihany zany raha izany no mitombona dia fanaparapahefana sy tsindry aloka no azo isokajiana azy. Tsy misy lanja ny noty noraisin'ny talen'ny FBI teo aloha io hoy ny mpitondrateniny Donald Trump raha mitombona izany rehetra izany eloka manoloana ny lalàna amerikana. Izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavao no namana ny fampalambavao tamin'ity androany ity isaoranao nanaraka ny fampalambavao hatramin'ny farany. Ny tena kosa mamey fotoananao ho manaraka indray. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Narai no teo, ABC News, niaraka tam lev hotel. Paulay, Ropulton, Sultena Tukamarka, Paulilay, Cheyo, Changong, Hisense, Skewolf, Paulay, Mitsarin Jinjachan. Afaka ny etahitanao niaraka tamin'ny Jus Bonjour teto amin'ny ABC News. Sardine trésor. Sardine trésor nanolotra anao teo ABC News. Sardine trésor. Amin'ilay tiko be.